Kokoa daholo nareo. Zao malaza ao Fianarantsoa ao a. De efa voakan'ndrareo daholo a. Le hitanareo le olona, le mpamono olona any am-ponja hamono ny vahoaka malagasy. Efa manao heriny mitsipaka le Andry Rajoelina. Efa mamikitra an'izay tokony amikirany a. Ny zavatra hitantsika dia manampy antsokosoko ny la France, satria ny fitaovam-piadiana rehetrarehetra dia la France daholo no mampiasa anazy. Zavatra voareo marika koa de manao campagne de désinformation enjana be ndrareo a, miaraka amin'le fikongona kely amin'ny fake news. Donc mila manaraka foana anareo, manaraka ny zavatra teneniko eto a. Mila na de zako zao a, tratran'le campagne an'le hoe zarazarao aloha a, ataovy zarazarana be dia be ny ana, de ataovy ny cœur be dia be, satria manao signalement de masse mihitsy ndrareo a amin'ny compte-ko. De zao ny anantsika, zay olona manao ahahahy ny eto amin'ny page eto a, de tonga de fantatrinareo hoe manomboka amin'izao zany live a, de averegny foana hoe zay manao ahahahy de efa fantatra zay fa shadowban. Du coup, toiziko tsika, efa niteneniko hoe ho lava ny ady, satria ny zareo a nanasorana ny Ratsiraka tamin'ny pouvoir, nampialany Ratsiraka teo amin'ny pouvoir, de nandritry ny 6 bolana lava be mihitsy ny ady tamin'izany. Tsika mila mitsangana, efa manao adin'ny olona mitsipaka izy io, fa ny any am-ponja no avoavideny, de reny olona psychopathe reny a no alefany mamono atsika. De ny zareo a manao campagne de communication amin'ny laingany rehetrarehetra, de hoe 12 no maty a, tsy 12 no maty, fa ny zany 22 zany ara mbola minimiser-ny, ina moa no tiako tenenina, mbola minimiser-ny communauté internationale, fa plus noho zay, de plus ny ain'olona anankiray a de aina. Teneniko aminareo hoe ny ain'olona anankiray a de aina, c'est une vie. Dikan'izany a, na ray na roa na telo na zato a de mitovy a, satria namono, nisy rahan'olona tamin'ny tanany, rahan'olona tamin'ny tanany le Andry Rajoelina. Zay mahatonga anazy tsy tsara mitondra antsika intsony a, satria efa namono ny olona. Mamono olona zany, aiza misy anazy re olona isany? Aiza misy anazy? Any am-ponja, any am-ponja ny mpamono olona. Nefa ito a mitondra ny tanitsika ito ny nanome baiko hoe ndana vonoa ireo. Izy miteny ny olona hoe psychopathe, fa izy ny tena psychopathe, satria teneko anareo fanatsoana anazy a, rehefa ohatra zao hoe manome baiko avy any ambony, de hoe masoandro mangala-tahaka be an'le Macron, olona tsisy personnalité, olona tsy manana personnalité zany a no andeha hitondra ny lohantsika malagasy, olona coquille vide, olona tsy nianatra. Hitantsika tsara fa 16 taona izy ny teo a, tsy nanome na zavatra anankiray tsara ho an'ny vahoaka. 16 taona teo ambony pouvoir, tsy namena zavatra anankiray tsara ho antsika. Tsika de davon-drareo, satria efa misy olona fako a ampidirina ao anatiny. Voalohany indrindra mihitsy de efa hoe infiltré zany ny combat-tsika, tsy maintsy hoe zay, de misy olona fako ao a mampiady atsika rehetrarehetra. Fa zao ny combat alohany, ny idée ny voalohany indrindra jerena tanareo, tsy mitovy daholo ngamany hoe ny fomba fisainantsika rehetrarehetra, fa ny objet-tsika tsika de miala le Andry Rajoelina. Tsy hitovy mihitsy ny fomba fisainantsika rehetrarehetra, fa ny objectif antsika de miala ny Andry Rajoelina. De fantatra antsika hoe zay mitambatra vato ary zay misaraka fasika. Ny Andry Rajoelina izy namono ny vahoaka malagasy, de nisara-bazana tamin'ny vahoaka malagasy izy, nandray ny nationalité vazaha sy nanao naturalisation mahavazaha anazy, de nisara-bazana amin'ny vahoaka malagasy. Tsika mila mirahina be. Efa nitenen'le Andry le kala Lalatiana hoe raha atandremo ary tsy mahavoavoany biby andavaka, fa sao de kapohan'ny rambony. Dikan'izany a, rehefa manao fomba na mafia, ny olona ratsy indrindra, mpamono olona be indrindra any am-ponja no avoakany eo ny zareo a. Rehefa mitifitra an'le vahoaka, tsy mitondra basy, tsy mitondra inona, fa baka flèche no entiny. Tsy hoe zavatra ngeza be, fa baka flèche. De ina ny ataon-dry zareo? Manao ohatrany hoe andeha ao anaty Call of Duty de mamono olona rehetrarehetra na Call of, raha tsy ohatrany io tena même pire ny Call of. Jereo tsara ny fomba fitretenan'ny olombelona, tsisy hajany mihitsy. Jereo hoe bandy kely so ihany fa ny journaliste vazaha nanala anazy teo, fa raha tsy journaliste vazaha iny fa journaliste gasy de efa tsy nasian'ireo reo herim-pamoretanareo atsany. Rehefa manao anareo de valio, rehefa manao anareo reo de valio. Ny fomba andreo efa fomba na mafia. Ny zavatra hitantsika koa de reo olona ao anatin'ny armée reo tena hoe voavidim-bola e. Hitanareo zay le côté le hoe impérialisme, voavidim-bola de tsy mihetsika, voavidim-bola ny sasany zany 500 ariary no amonoan'ny vahoaka malagasy, 500 ariary no amonoan'ny vahoaka malagasy. Zaho efa teneniko anareo hoe signalé ny pageko ary signalé ny matanjaka be mihitsiny, ary ny zareo tiany hoe décrédibiliser ny adintsika, de tsy iny hoe ah, c'est la folle du village. Non, moi je suis zahako ny folle du village amin'ny ahoana? Zahako zao reo ohatra zao manao discours, hitandroko miteny, hitandroko mamaky boky fe sasa mamaky ny zavatra teneniko haiko par cœur, zavatra teneniko haiko mandahatra anazy. Reo amin'ny resaka aminareo de tsisy zavatra vakiko eo. Tsy ny olona folle mihitsy mahay an'izany zavatra zany fa olona nianatra. Donc apetrao aloha ny anina. Ah, tu as vu l'article de... Oui, je l'ai partagé. J'ai partagé l'article de Mediapart. Ils essaient de décrédibiliser notre mouvement satria tsika efa menatra, efa hoainina be amin'ny international. Hitanareo le laingany fataony isan'andro tsy mipasy tsony eo amin'ny niveau any international, satria ny herintsika rehetrarehetra hoe nifangaro tao no nahatonga an'io tsy afaka manao ininona ntsony satria le herintsika mifangaro tao no name vahana an'ny olona rehetrarehetra zay nandefa ny teny amin'ny réseau social rehetrarehetra. Io réseau social io matanjaka be, fa ny teneniko anareo, ny antsika moa zany olombelona daholo ny ao ambadika eo, fa ny anjareo compte fako be. De eritreretinareo hoe tsika zany zay olona mieritreritra hoe resy ny ao anatin'ny sainy, de tsy resy tsika. Tsika matanjaka, tsika ny mbola manjaka eo. Matoa izy manao adiny olona amintsika tsipaka sy mi foritra ao ambadika ny olona ny herim-pamoretana, de kobondriza kobonareo zany, kobonareo zany fa tsy tsika mihitsy no hanina. Jereo tsara nataonao ny Predator, vitatsika ny nanaovany drone. Tsy haiko nareo na raha ohatra nareo tamin'ny herintaona ny resahantsika ohatr'izao de nareo ve nieritreritra hoe asa hitsangana ohatr'izao? Anotaniko nareo raha nyresahako tamin'ny herintaona hoe amin'ny herintaona any atsika amin'ny volana oktobra io ny atsika, de amin'ny volana septembre io tsika ka iova daholo ny dona ny tantarany any. Makobonareo ve hoe niova ny dona tsika? Le resy be tamin'ny herintaona ve hitanareo hoe resy am'izao? Tsika no mitondra am'izao ary tsika no mener ny ballon am'izao, tsika no manana ny avantage. Ohatra ny match de foot ihany io, misy ndrareo maka avantage, tsika misy manana domination du terrain, de tsika manana ny domination du terrain am'izao. Raha nareo mijery foot de kobonareo ny tiako tenenina. Predator no resitsika. Tsy haiko nareo na mahatakatra an'izy. Arme de destruction massive no resitsika. Avereniko aminareo, arme de destruction massive no resitsika, satria ny saitsika niodina milay kokoa no ny predatoriny, arme vazaha. Ny firaisantsika ina tsika le miray ina be, le mitambatra ohatry ny vato io no nahatonga ny tolona io hoe mandeha, ary io andeha io, peu importe hoe combien de temps, fa tsika mila mitana à la longue. Ny namantsika ao anatin'ny combat tsy mila aratsiana na ambaniana fa miaraka amintsika izy. Enoy ny zavatra ana de teneny fotsiny hoe lasa dino ny objectif ny manala an'io, de zay objectif ao anatin'izay foana. Tanareo zareo ohatra zao manao projet, maninona zany tsy afaka rebirebena zany? Satria rehefa ohatra zahako manana objectif anankiray, de ny objectifako iny tsy asoriko iny jusqu'à ce que azoko. De ny objectif de ny anala le Andry Rajoelina sy le Ravatomanga ao amin'ny tanitsika sy eo amin'ny pouvoir, de aza sorina mihitsy ny ena raha tsy azonareo. De mahaiza, il faut savoir faire des consensus, il faut savoir, hitanareo hoe tena hoe ho sarotra ny ady, fa rehefa vitatsika io hoe tonga atsika am'le maha izy azy, de efa haitsika no miara-miasa ensemble. Hitanareo zao rehetrarehetra zao a, fampianarana atsika hiarahana miasa miaraka. Zao rehetrarehetra ataon'le Andry Rajoelina zao a, anondrona atsika hoe vous devez mériter votre victoire. Dikan'izany hoe tsy maintsy hoe miezaka be tsika rehetrarehetra, vahoaka tsirairay avy a, imérite an'io victoire io, hiady ho an'ny tanindrazana sy ho an'ny zanaka ny fara. Zay ny mahatonga tsy niaditsika hoe mieritreretsika hoe sarotra, fa vitatsika io, vitatsika io. De hitanareo tsara fa zahako à 3 heures du matin, 2 heures du matin no manao vidéo hoe tafafotapokako, na de za koa raha indraindray tsy matory, fa il faut que je dise ça. Tsy maintsy teneniko an'izao ny olombelona, ny olona rehetrarehetra. Tsy maintsy teneniko an'izao ny olombelona, tsy maintsy, na de eo ambony fandriana na any ambany na mangeram-po ariana ariana, de manao an'le izy a, satria fantako fa important no mametraka mandefa an'le message tsika. On est zay le hoe ao anatiny, hitanareo hoe ny olona manao formation, ny olona manao guerre, de un moment ohatra mieritreritra ny tenantsika tsika hoe mistagne, de eo am'le miteritreritra ny tenantsika tsika mistagne, fa rehefa amin'ny farany de tsy maintsy hoe azo ny diplôme antsika tsirairay avy tsika. De io a, resaka hoe épreuve matanjaka izy io a, satria épreuve ny fiainana, fa raha tsika kosa mahay miasa miaraka, de haitsika no mahay miasa manaraka. C'est-à-dire que tsika mahay miasa amin'ity zavatra ataontsika ity, sy mahay mihaino, sy mahay mahafantatra hoe samy manana ny opinion daholo ny olona, fa mifandray, de mahay manamboatra zavatra en concertation, fa tsy hoe miimposer hoe tsy maintsy zao ny atao, de tsy maintsy zao ny atao. Non, mahay zavatra imposer zavatra en concertation, on appelle ça la démocratie. Démocratie, de mianatra atsika zany a, mampiasa an'le démocratie, tena hoe vraie démocratie ao anatin'ny aditsika, de mandray a sy misafidy tsara hoe inona ny tena izy. À un moment donné, ohatra zao hoe ianao leader, de tsy maintsy hoe mitranche hoe ny anaty iny ataoko a, de azavana tsara hoe zao ny antony a, fantako fa tsy revinao ao, fa mino a, minoana, mino ianao fa io ny tena izy a, fa ndaontsika hitondra an'ity ohatra zao. Et c'est comme ça en fait a, samy mianatra daholo tsika am'izao. Misy ny leader a, de mianatra ny conduite au changement, ohatra ny management, conduite au changement, de mianatra koa ny mampiasa an'le izy a directement. Anatin'ny adversité ny ahitana génie ngeza be indrindra. Tadidio foana zay, rehefa ianao ny ao anatin'ny tena hoe zavatra mangita, de ao anatiny ao ianao mahita ny zavatra mamy a, sy ao anatiny ao ianao tena mamokatra zavatra be dia be. Tsika tsy miantso ny ady are amin'ny anina sy ny ady are amin'ny anina international sy ny communauté internationale sy ny tariny, fa ny atsika ny ananantsika ihany ny ampiasaintsika. Dikan'io koa de anisan'ny après io, anisan'ny après ataontsika io. Tsika tsy hindram-bola pory mihitsy am'izay amin'iza niza, tsy mindram-bola tsontsika, fa ny atsika ihany, ny volantsika ihany no miodina ao, ary ny volantsika ihany nampiakaritry. Ina ny ano dikan'izany tsika? Rehefa ohatra zao hoe reo tonga miala eo ka tsika amitsika mianakavy am'izay, tsika vahoaka malagasy no tonga eo amin'io toerana io, de atsika miteny hoe ianao ty vazaha ty afaka midégage, ianao ty le karany ty afaka midégage, nareo nga nanampy anay, nareo nga nahita ny adinay. Rehefa zay ny ady, rehefa olona tsy niaraka taminay, de fantatra anay, de hitanay daholy, de afaka midégage, on ne doit rien. De mahatsara ny mouvement antsika, satria ny olona mieritreritra hoe mouvement antsika hoe tsisy leader, misy leader kely be de be. Dikan'izany a, tsisy olona mihitsiny afaka mikitikitika ny lohan'ny tsirairay avy a, de hoe raha de ohatra zao misy voavidim-bola eo, satria raha ohatra na tsy anankiray fotsiny io, de efa fantatsika daholo ahoana ny conséquence-ny. Samy manana, misy any Fanirisoa, misy any toute la Gen Z là, Vaiana, i Gen Z mata, misy an'ireny sipakely rehetrarehetra reny, feno karazany, mbola tsy heninareo kory ny anarany a, fa manao zavatra ngeza be koa ambadika ao, feno karazany, hitantsika daholo reny zavatra rehetrarehetra reny. De reny tanareo reny a, rehefa avy eo no mitambatra tsika, rehefa mitambatra, efa mitambatra am'izao, de mitambatra koa hiady ho an'ny tanindrazana, mitambatra hiady ho an'ny tanindrazana. Tambatra ampiakatra ny tandrasana. De io zavatra ataon'le Andry Rajoelina io, ady ny olona mitsipaka io, fa io tsy maintsy miala, fa anjarantsika mandeha anazy jusqu'à la longue, mitondra anazy jusqu'au bout. Rehefa mikitikity anareo de aza manaiky tsony zay foana. Rehefa mikitikity anareo, manao ratsy anareo, de aza manaiky. Valy fingika fingaka, nous sommes en légitime défense. Olona mpamono olona ny avoakany any am-ponja hamono atsika. Tady zay olona mpamono olona ny avoakany any am-ponja hamono atsika. Tsika tellement atahorany de tsy maintsy nalefa daholo ny rehetrarehetra aminona atsika, tellement tsy mahatakatra ny mahatsika atsika zany izy a, fa ary amin'ny farany ambany ary de zay ny itedavany anapotehana atsika. Fa tsika solidaire foana, tsika mifandray tanana foana, tsika on n'épargne pas parce qu'on est en temps de guerre. Misy foana zany hoe tsy maintsy mitranché foana. Ny zay mpamadika tsy épargnena, zay mpamadika tsy épargnena, zay mpamaty a. Raha nareo mamaky any L'Art de la guerre de Sun Tzu, de zay mpamadika tsy épargnena. Ny atsaka tena hoe zavatra hoe tena hoe radical izy ao anatin'ny tenenina, fa tsika tsy radical satria tsika mbola mino ny atao hoe ain'ny olombelona, mbola manaja an'izany atao hoe ain'ny olombelona zany tsika. Fa tsika tsy ohatran'ireo hoe tsy manaja ny ain'olombelona ohatry ny ataon'ny io sanguinaire io, tyran io, mpamono olo io le Andry Rajoelina io. Tsy zany tsika. Zay le hoe olona misaina sy nianatra tsy mahafantatra ny dikan'izany hoe ady any am-pianarana zany, rehefa makany amin'ny université hoe mikatroka examen zany, sy ny olona tsy nanao ininona fa ny lalao sy ny lalao ana sy ny tango volo ta fotsiny ohatrandry le Andry Rajoelina. Ça comprend pas ça, ça comprend pas la difficulté de l'étudiant. Tsy fahatany mihitsy, tsy ho fantany mihitsy zany difficulté antsika étudiant zany. Tsy fantany zany, tsy fantany zany hoe mijanona ianao, hoe raha ianao mianatra ane mila concentration, mila an'izao rehetrarehetra, nefa fitaovana omenanao hoe raha tsisy. Tsy fantany zany satria olona tsy nandeha tao anaty université, olona farany ambany sy farany saina mihinany tsy fihinany ohatra zany a no mite hitondra ny lohantsika, no mieritreritra hoe matanjaka be satria na ny découvrir ny boky Machiavel sy ny découvrir ny taty oariana taty zao fotsiny a. Zao no nataoko, navereniko namaky ny œuvre Machiavel za efa tamin'izany fotoana zany, de zao za vao mamerina mamaky indray. Pourquoi? Parce qu'il faut connaître la tête de son ennemi. Mila jerena daholo hoe fa ahoana ty olona ty a mieritreritra ohatrao a, de tsy maintsy averina hoe ah ok, tu vas rentrer dans sa tête, tu vas essayer de comprendre hoe ahoana ny fonctionnement ny. Ça, c'est une chose que je fais, c'est que je ne sous-estime pas. Za tsy mbola hitanareo hoe andeha sous-estime olo, hoe manambany olona. Raha tsy hoe miseho manambanimbany anahy, de ataoko hitany tsara mihitsy hoe aza mifampitaha fa ianao ara mbola ary. De pacifique tena le tona pacifique zay le nyteneniko anareo zay: valy fingika fingaka, valy fingika fingaka. Dikan'izany a, la loi de la réciprocité: ianao manome anazy, za manome ianao, manao anazy zao, za manao anazy zao koa. Aza manaiky lembenana tsony, tsy manaiky lembenana tsony tsika. Mafy ny aditsika, de zako tsy maintsy hoe miteny anareo tsy resaka ana zany hoe, fa rehefa nareo zany a ao anaty fiainana miady, c'est ohatry ny fiainanareo quotidien ihany io, fiainanareo andavanandro ihany io. Ina fiainantsika andavanandro? Miady tsika hoe mitady sakafo, miady tsika anina, de rehefa ohatra zao hoe hisy fahasoavana tonga amintsika, de misy zavatra sarotra be mandalo amintsika, de iny fomba anaovatsy anamahantsika an'iny vahaolana iny, c'est la résolution de ce problème no ahafahantsika. Raha ohatra tsika hoe nahay nanao anazy tsara mihitsiny, de tafavoakantsika amin'ny zavatra tsara, ary io fahasoavana io mijanona aminao mandrakizay. De zay a ny ina moa tiako tenenina, ny épreuve omen'ny razana sy omen'ny tanindrazana sy omen'ny Andriamanitra antsika amin'izao, ohatra ny Malagasy isany le hoe miady moany tanindrazana, de amin'le fomba, misy fomba foana zany a, karazany fomba miaraka amin'ny lalàna, de fomba mierisetra. Rehefa herisetra no ampiasa, rehefa lalàna no ampiasaina, de ny olombelona hoa, de rehefa ny herisetra de ny biby. Fa à un moment donné mila rehefa ohatra hoe biby mpamono olona no eo amin'ny fasinao eo, ohatry ny le Andry Rajoelina, c'est un tyran, c'est un sanguinaire, tsy nanao azafady ary tsy niondrika mihitsiny taminy any. Il sait pas reconnaître ses torts, c'est quelqu'un qui ne sait pas reconnaître ses torts. Ny discours-ny discours de manipulation, efa kopitsika daholo hoe manipulation de masse, ilalaovana ny atidohan'ny olombelona fotsiny ny ampiasany isan'andro. Fa nareo raha tena mijery ao anatin'ny profondeur ny zavatra ny rehetrarehetra, de c'est du flan, zavatra ohatrao fotsiny. De ny discours-ny anelingelenan'le vahoaka tsy nianatra, anelingelenan'le vahoaka le tsy nahay, anelingelenan'le vahoaka le tsy manao analyse. Fa soa ihany tsika fa le majorité silencieuse zay tsy niteny hatramin'izay no miteny ty, de manana jugeote, mahavita mieritreritra. Ary soa ihany tsika fa mbola napetrahany razambe atsika atao ny fahaizany, de zay mahatonga atsika sy voarebireby, tsy voalembalembana, de tsika tsy manaiky lembenana, tsika miaraka foana, miaraka foana ohatra mifatsy tsara e. Za koa raha tsy mifankazo amin'ny Rakoto, fa tsy hitanareo tsaka fa za tsy manenjika anazy tsony. Tsy hoe za zany mbola tsy nanenjika anazy izy no mila ady amiko moa tamin'izany, fa za ko tena hoe mametraka anazy tranquille any amin'ny azy satria ito combat commun, ary ny combat avant tout, ny objectif avant toute chose, ny zavatra rehetrarehetra, ny objectif ny avant toute chose. De ohatr'izay ny fiainana, de ohatr'izay io aditsika io. Fa rehefa ahavitatsika io, de fahasoavana, satria entre atsika le solidarité miainga entre atsika, fa tsy ana fa solidarité miainga entre atsika. Contrairement à ça, je dis ça, je le dis à chaque fois. Coucou Joachim, toi aussi, hein, je vois ton combat et je vois quitter. T'es un homme intègre, Joachim. Tanareo, Joachim, c'est un leader. On en parle, tu sais, ny olona rehetrarehetra mijery ana, fa ça, ce mec là c'est un leader, c'est un leader né, et tu le sais. De hitako amin'ny fitondran'ny copain sy copine ny rehefa ohatra zao mandeha manao ana, de tonga de tsy maintsy misy foana anankiray hoe: "Oh, je vous prends sous mon aile et tout, on y va tous ensemble, on va être ensemble." Et c'est ça, c'est cette solidarité là io solidarité atsika io no andresentsika tato io zay, ary afaka manao hoe non am'le impérialisme, non am'ireo néocolonialiste reo, non am'ireo karanareo, satria reo tsy nijery ny adytsika rehefa tsika ny tena niady. Reo nanampy an'le Andry Rajoelina tetsy rehefa isy ny tena niady. Afaka ataotsika non daholo sangatrakatreo, satria tsika mitambatra, tsika ohatry ny vato. Avatra kely ho an'ireo rehetra any amin'ny hôpitaly sy ny toerana, de za koa miondrika eo anatrehan'ny fianakavian'ny olona rehetrarehetra izay nanary ny zanany sy namony ainy tany amin'ny combat-tsika. Miondrika za, je présente mes condoléances, de mirary fahasalamana an'ny olona rehetrarehetra izay nalatsaka an'ireo tandroany ka naratra. Ranabavy na maty tsika tsy maintsy hoe hisy perte foana, de zay le hoe la patrie ou la mort, on n'a pas peur de mourir. Tanareo, izako teneniko zavatra nareo, fa isan'andro tsy hoe zako ny anina, fa isan'andro de misy an'io menace de mort aty amiko koa, misy feno zavatra be dia be ataon-dry zareo momba anahy isan'andro isan'andro. Hitanareo ny arrêté momba ana hoe extradé, hoe zao zao zao, hoe satria ndrareo manana tellement confiance amin-drareo. Tanàna kely mihinan-tsy fihinana am'izao fahitantsika Madagasikara zao, tsy le hoe tanàna amin'ny farany mpanankarena, fa aty amin'ny farany ambany no mi-se permettre mibaiko an'i la France. Dikan'izany manana confiance totale be izy am'le relation miaraka am'le la France le Andry Rajoelina, satria sady mahazo bomba, mahazo militaire, mahazo gendarme, mahazo ny rehetrarehetra, de afaka angatahany daholo zao rehetrarehetra zao, na de ny bafoy an'ny liberté d'expression an'olona ara. Zay ny ahitahitanareo hoe misy hery ao ambadika ao mahatonga ny tolona atsika mafy be, satria le herin'ny colonialisme, hitanareo le colon. Mbola te hijanona amin'ny tantsika le colon, mbola te hanjaka amin'ny tantsika, satria raha tsika vahoaka malagasy de constatentsika hoe tsy raharaha fa ny arenantsika no de davina ao. Tady io fa sady manana diamondra tsika, manana safira tsika, manana rubis tsika, manana pierre précieuse rehetrarehetra, manana terre rare, manana trillion de gaz sous les îles éparses, trillion de gaz sous les îles éparses ananatsika zany. En plus de ça, ny ina moa no teneniko, ny pétrole ananatsika, ny volamena ananatsika. Matoa mabe ny trafikana volamena de ananatsika. Donc misy asa tiako ataony copain sy copine, tsy haiko hoe isany avitan'izay. Trace eo daholo ny zavatra ratsy nataon'le Rajoelina hatramin'izay izy teo amin'ny pouvoir depuis 2026. Raha nareo manana frise chronologique an'izay zavatra izay de alefaso aty amiko aty, c'est important. De ny olona rehetrarehetra zay latsaka ny vonoany le Andry Rajoelina de asiantsika daholo ny anarany, apetraka antsika daholo ny anarany. On va pas les oublier, ny anaran'ny olona tsirairay avy, na de ny olona niendrikendrehany hoe nanao an'izao, nanao an'izao, zay olona nilatsaka rehetrarehetra de tsy maintsy ataontsika koa miondrika amin'ny anarantsika isaky ny alohan'ny andeha hanaovantsika combat. Fa tadidio izay teneniko anareo izay, fa rehefa nareo miondrika amin'ny anaran'ny olona sy ny razana de omeny hery nareo etivany eo. Zahako ny fomba ny sinoa de voavoaky ny trano ianao de miondrika amin'ny razambe anao, de mivoaka de mandeha, de misy protection miaraka aminao isan'andro. Ny fomba ny gasy koa ohatr'izany koa, fa adinontsika le izy. Fa rehefa andeha hanao combat nareo de miondre eo anatrehan'ny olona ny ady ho an'ny tanindrazana, fa omeny hery nareo, omeny hery matanjaka be nareo ary omeny protection. Tsy haiko na fantatrinareo zany hoe protection henjana be zany. Ary tsy olona mpisikidy ohatr'ireo ny hampalavo anareo. Ty sady combat spirituel ty, zay ny anatsoana ny vondrona mpivavaka rehetrarehetra hivavaka ho an'ny malagasy miady ho an'ny tanindrazana. Sady combat ty sur le terrain, combat sur tous les flancs ty. Ty zany ny adintsika génération Z. Nareo teneniko hoe ny Gen Z zany no manana responsabilité, c'est malheureux zany tena hoe manana responsabilité nomeny razana hatrany aoriana tany hoe mediva ary mandehana jusqu'au bout, fa omena ianareo ny hery, omena ianareo daholo ny zavatra rehetrarehetra, na de nareo mieritreritra hoe tsisy de misy foana eo, satria ny razana hatramin'izay, ny nos ancêtres izay natao colonie rehetrarehetra efa leo an'ity impérialisme manjaka ao amin'ny tanintsika ity, efa mila vent de changement et vent de liberté. Tiens Cynthia à prendre ça en note. Solution teneniko anareo tonga de alaina kely. Ah oui. Ataontsika eo zany. Tu es une guerrière vraiment. Tu es coucou chaud. Merci Cynthia, tu es une guerrière. Vraiment beaucoup d'hommes doivent prendre ton exemple et ton courage. Je te kiffe. Tu mets la barre haute. Bah écoute, toi aussi tu mets la barre haute. Parce que les gens ils savent pas, mais t'es quelqu'un de très courageux, Joachim. T'es quelqu'un, je t'ai vu, on s'est suivi, etc. T'es le genre de personne que je respecte. Dans la droiture. Tu sais, il y a des gens, ils sont droits, il y a des gens, ils sont pas droits, mais toi, tu es droit. Et je l'ai vu, j'ai vu, t'es toujours resté dans ta ligne. Et les gens qui restent dans leur ligne comme ça, ce sont des gens fiables. Tsy mihozongozona, tsy nanaiky depuis, et ça c'est avant la combat de la Gen Z, depuis que tu te bats pour le pays, je le vois. Zavatra hita amin'ny masoko io. Raha misy Raha misy maramila 30 ve na 50 de afaka hitangoronany, afaka mihitsiny ka, na 100 na inona afaka. Hitanareo, afaka mampiasa an'ireny stratégie militaire reny amin'izay nareo, satria ny zareo mampiasa stratégie militaire contre anareo, de nareo afaka manao koa. De jereo tsara fa tsy any Ankatso zany a, fa any Ambojatovo foana, ny any Ambojatovo foana ny but, any foana ny mandeha, tsisy Ankatso, tsisy Ankatso zany. De ny olona zay mitady ampitsaraka atsika de tadidio foana zay. Tsika miady amin'ny mafia, fa ny fahendren'ny razantsika ao, ny fahatezeran'ny razantsika koa mivoaka indraindray. Tsika miady ho an'ny tanindrazana, ary ny Andriamanitra sy ny razana Zanahary a miaro antsika Malagasy tsirairay avy. Misy ny latsaka tsy haina za, tsy haina na ianao samy nareo mieritreritra hoe aty andafy zany sa te mipetraka fotsiny, satria zay ny publication sasany hoe mipetraka fotsiny zany. C'est faux, y a rien sur ma tête. Publication sasany hoe mipetraka fotsiny, fa tadidio fa na za aty andafy ara mahazo menace de mort isan'andro, sady mahazo ny hitanareo tsara daholo ny zavatra rehetrarehetra alefan zareo aty a. Fa tsika mitsangana satria fantatra hoe ho an'ny zanatsika io a, de respect ho an'ny razambe atsika io, tsika mitsangana foana. Za aloha de mitweet isan'andro letsy e. Moi, je suis sur Twitter. Si, il faut, Erintsoa, Rakotoarinirin. Moi, je suis sur Twitter. Il y a des copines. On se suit tous, hein. De fanao Twitter any. Rehefa ohatra nareo, hitanareo mahatonga ny shadowban ny vidéo anareo eto amin'ny Facebook, satria misy raha tsy azo atao hoe violence be ohatrohatry. C'est important, c'est politique an'zareo zany a amonoana atsika azonareo. De il faut qu'on aille tous sur Twitter. Rehefa ohatra hoe zavatra ratsy maratra sy ny tariny reny, hoe famonoan'olona reny, de alefasinao amin'ny Twitter, fa ao tsisy restriction. De ny anahy any foana ny andefasako any. Rehefa ohatra zao hoe, rehefa ohatra hoe misy raha misy ninona, de avoakako, de tsy maintsy atsoko foana hoe Emmanuel Macron, fa maninona nareo manampina maso? Parce que il faut qu'on soit sur Twitter aussi. Amin'ny fitiavanao ny tanindrazanao, ému be Cynthia androany ozy izy satra foana. On va se battre, hein. On va gagner et on va prendre le pouvoir. Zavatra fantatra antsika hoe ny olona tena mpamono olona indrindra navoakany a, de ny olona tsy nanao inona miady ao amin'ny tanindrazana ampidirinao anaty fonja, tortureny. Tsika namantsika nampidiriny zareo a any am-ponja, Andranjaka, Andrimika. Fantatritsika tsara hoe isa mika bandy milay, bandy a manampy ny ankonany foana, bandy a eo foana zany a. Rehefa hoe zavatra, en plus c'est une mémoire vivante de Madagascar. Njaka olona mahery fo nefa nampidiriny zareo tany. Zay olona rehetrarehetra ny sipakely reny zay niady ho an-tanindrazana reny, de nalefan-drareo any am-ponja any, tsy maintsy exigena ny mamoaka anazy. De afaka koa miady a, de makany ana, de izy mamoaka ny mpamono olona ny ao. Teneniko anareo zany hoe mpamono olona rehetrarehetra zay faran'izay sanguinaire indrindra sy le tsy mahazo miditra amin'ny miaraka amin'ny vahoaka reny a no avoakan'le Andry Rajoelina mono antsika. Eritreretinareo hoe zany le mpitondra tsy miassume ny responsabilité any a, fa mbola miafina ao anaty lainga, de mbola manapotika ny vahoaka, ary tsy ana fa tena hoe tsany atampin-dohantsika vahoaka zany. Fa tsika kosa hoentin'io solidarité ngeza be io atao hoe fihavanana io. Tsy haiko nareo na namarika an'le diary ina moa ny tikan'le le tantara iny ao anatin'ny diary bokin'ny zanako iny, de mitantara momba an'io atao hoe fihavanana io, fa tena enjana be io. Donc mitantara momba ny fihavanana io ma, de io hitanareo io ny but-ny razambe antsika hatramin'izay io, ny but-ny Andrianampoinimerina, tsika Malagasy rehetrarehetra miray hina. De ito tsika zao a tonga amin'le izy, de io a. Mena épreuve tsika vahoaka tsirairay avy. Jereo Moïse nahazo épreuve, ny olona rehetrarehetra nahazo ny épreuve ny daholo e. Messie sy ny tariny tsika samy messie daholo. Tadidinao hoe le zalahy nyteny hoe, tadidinareo le zalahy nyteny hoe samy messie daholo atsika mianakavy? Tadidinareo zay? Mba c'est ce qui est en train de se passer. Ny olona rehetrarehetra nieritreritra hoe Jesosy ny andeha hamonjy atsika tamin'ny 1 taona ya un an. Jesosy ny eritreretina hoe andeha hamonjy atsika, de nisy tanora kely nanao discours zay de ozy tamin'ny Nepal, de il a repris les mots du jeune hoe ny tsika ihany a no afaka manavotra atsika, tsika ihany zany no messie ny tenatsika. Aide-toi et le ciel t'aidera. De io hitatsika io fa haitsika ny nametraka anazy tamin'izany fotoana izany. Tsika nieritreritra be hoe ha tsy ho tafavoaka e, ha zao hoe eto tsika efa 90% du travail ny efa vita, mila manosika kely fotsiny de vita reo koa ne vizana e, reo koa ne vizana miazakazaka isan'andro e, reo maty akanina be, le matavy be, le misotro mihinan-kanina be isan'andro, ny voky fanoana lava isan'andro reo koa ne tsy manana force physique e, ary reo tsy tana la longue e, reo na de miseho maramila raha tsy nitana la longue, olona tsy nanao guerre hatramin'izay, tsy légionnaire ny taty andafy reo, fa reo a tao Madagasikara. Tsy haiko nakobonareo hoe karazan'olona inona ny eo amin'ny fasinareo eo. Reo gendarme seho mpamono olona isan'andro reo gendarme mamono ny zanakany malagasy isan'andro reo sy ny olona miady ho an'ny tanindrazana isan'andro reo, efa ho any zoany koa nene divana eo reo koa ne. À un moment donné reo ho latsaka. Mbola ny rongony Ravatomanga zao ny ana, fa io rongony io tsy maintsy approvisionné amin'ny firy olona oro firy filonindambony ny ao. Donc kobonareo, merci hoe tena on se sent impuissant devant ces démons. Soa mba hanao cagnotte, efa manao cagnotte daholo ny ankizy a. De raha ohatra hoe misy zany ony a, ny ahy tena hoe zavatra direct hoe any amin'ny olona tokony tonga de alefako zao. Je suis un peu ric-rac, mais any amin'ny olona ny lany tonga de alefako le ana, satria be dia be ny aidina alefako tamin'ity mois ty. Andy ho an'ny tsy rarahiny, ho an'ny mpianatra foyer universitaire malagasy, manifestation 10 octobre en foyer universitaire à partir de 16h30 à 19h30. Source: affiche Instagram Freedom. Merci. Io le hitanareo, le jereo tsara ny fanimban'ny zanaka malagasy. Taiza nareo mbola nahita olona hoe figure d'autorité ty andeha hanolan-janak'olona? Zay ny accusation mahatonga amin'le rangahy io, nefa mbola avelan'le Andry Rajoelina mijanona, ary mbola atao répression le olona hoe zay manao manifestation, zay tratranay manao manifestation de tsy mahazo mipetraka aty amin'ny foyer intsony. Fa ahoana zany? Fa nga izy mitovy parti politique aminareo koa no ataonareo an'izany? Izy afaka mitaky ny zoany sy mitaky ny zoany namany any Madagasikara. Ahoana zany? Hitanareo reny olona rehetrarehetra reny a, hitantsika daholy reny manao an'ireny ratsy iny. Le Andry Rajoelina de hiala satria tsika tsy manana mihitsiny a, on n'a pas le choix, il faut qu'il sorte, il faut qu'il dégage, satria ny olona rehetrarehetra efa hitany daholo ny tare hoe tsy tia anazy, ary vita ny mamono antsika rehetrarehetra, satria efa zay ny but ny matoa izy nanao génocide tatika ao amin'ny tanintsika, de efa zay ny but ny, de moramora kokoa ny anindripahana antsika rehetrarehetra. Io a olona sanguinaire, tsy miraharaha, tsy nareo na raha nahita na sentiment anankiray ary mbola vita ny mandainga hoe ah zao zao zao, olona 12 fotsiny maty ngany. Taiza nareo mbola nahita hoe président de la république hoe maty olona 12 de tsy raharaha iny, olona 30, 33 de tsy ny raharaha iny? Resaka le botulisme iny, kobonareo hoe ahoana fandehana iny, tsy raharaha iny, parce que olona ny intérêt any ny jereny a. Tsika malagasy tsy raharaha iny io, ary io a tsy mila mena chance zany, efa 16 ans teo amin'ny pouvoir tsy navita ininona, ko meo un an, meo un an na un an raha mena an'io tsy havita ininona io, fa mbola soitina antsika any amin'ny farany ambany a, de eo tsika de ripaka daholo. Efa hitantsika hoe tsy mata ny resaka amin'ny analefeny tainy Ambomalaza iny. Tsisy raharahiana an'le vahoaka malagasy, tsisy raharaha. Jereo tsara sipa kely manja kely a. En devenir a, bandy kely beau gosse kely daholo a no maty tao amin'iny fety iny e. Zanaka malagasy tsy niady, tsy nanao ratsy no maty tamin'iny fety iny e. Tsy nanao ratsy taminy no maty tamin'iny fety iny e. Satria nandramana ny arme de destruction ny tsy hay hoe avaisa le izy a, fa en tout cas fantatra ny hitany ny tadana hoe resaka botulisme. Donc nefa tsika ny langany a ampahibemaso hoe tatouage belladonna. Kombonareo hoe jusqu'où va celui-là, jusqu'où il va celui-là. Ny mandainga, ny laingany a fa tsisy raharahiana antsika vahoaka zany, fa ny laingany a de tsy maintsy hoe ny gagner du temps, angalany vola be dia be, iamaseny amaseny amaseny ny volan'ny vahoaka. Zay ny hijanonan'io eo. Fa ny toy ny tolona antsika de mitohy foana. Mba zarao raha mety ho an'ny olona rehetra fa tena amin'izany étudiant foyer après rassemblement any amin'ny Paris direct de any Cachon. 11 octobre alefa daholo. Ok, manano, ok. Fa mila autorisation io e. Donc misy autorisation ve ny laisany sa ahoana, sa lasa any any tenena fotsiny hoe tonga de ataovy transparence hoe misy sa tsisy autorisation, de anjaran'ny olona mandeha manao manifestation any misafidy, parce qu'il faut toujours une autorisation. Madame, le zaza ao amin'ny maternité re mba tena mampalahelo e. Jerefo koa zany, tsy haiko hoe inona aky le izy, fa rehefa aty amiko iny dossier fa tena ah, je suis triste pour mon pays. Tanareo, za tsy matory mihitsiny amin'ny 3 maraina indraindray manao vidéo, amin'ny 4 maraina indray manao vidéo. Je ne dors pas parce que je suis triste pour mon pays. Tena hoe sady je suis triste et en colère en même temps. J'ai un sentiment, manana sentiment mitambatra zany, sa sady malahelo any tezitra, malahelo any tezitra, malahelo any tezitra, satria fantako hoe aresy tsika, fa fantako hoe zavatra mafy be no mandalo amintsika. Ny zazakely ve ranga no enjehan'le Andry Rajoelina? Zazakely zany andeha ho vonoiny ao maternité ao. Zazakely tanareo, tsy mba hoe ana fa zazakely vao tonga vao ny avenir amin'ny malagasy. De zay ny antony hoe il faut pas qu'on faille. Tena hoe aleotsika mitana de mitana jusqu'au bout. Tsy mila manana mihitsy na fa raha io anomentsika vana de vitany atsika. Miezaka manefy ny fa miezaka manely ny faiky zareo hoe ampizara sy ametrahana certitude ie zay mihitsiny ka. Mais on sait très bien notre ligne, c'est qui doit dégager, fa raha io no mbola mijanona eo de vitany atsika rehetrarehetra. Tsy mamiratra mandritra ny 50 taona, tsy mamiratra raha io mbola mijanona eo. Ntrareo zao efa mieritreritra hoe ny tiandrareo alefa hoe io he io a olona adala io zao zany ny tiandrareo alefa hoe momba anahy, nefa olona tsy maharaka an'izay diplômako, tsy maharaka na vatiny na izy, tsy haiko nareo na mata na vatiny na izy, tsy araka ny atidohako mihitsiny. Izy mianaka mikonkonina misy 50 a no andeha hanapotika olona anankiray, tsy haiko nakobonareo. Après za tsy miteny hoe ny zavatra fayako fotsiny hoe za le tsy de mahay miteny gasy, zay ny fayako zay. Moi, je te fais des discours en français très rapidement et très aisément, mais ny problème fotsiny a rehefa ohatra za miteny gasy a de j'ai pas encore les tanareo le bon vocabulaire sy ny tariny, zay fotsiny ny fayako. Cependant, ça ne m'empêche pas de parler. Tsy empêche ana mihitsy zany hiteny. Ary ny olona izy rehefa firy zany no manao amin'ny cellule ny fieritreretana izy mianakavy zany mikonkonina ao contre ny olona anankiray zany atao hoe fampimehezana imezantsika. De tsy de nareo rehetrarehetra rehefa hoana de jereo tsara fa tsika anie olona anankiray tsirairay avy ny enjehanisana enjehan'izy mianakavy e. Zazakely bandy kely tsy nanao ininona, tsy nitondra arma, tsy nitondra nino, tonga de vonoana fotsiny ohatr'izao satria hoe diso mahefa vava loatra ity, fa alao aloha tonga de pehana. Liberté d'expression, si ça lui plaît pas, liberté d'expression, les gens, ils ont droit d'exprimer ce qu'ils veulent et c'est absolu. Andry Rajoelina, actuellement l'homme le plus détesté de Madagascar, va finir par lâcher l'affaire. Moi, je me tourne, je me pose la question: quelle est la position de sa femme? Elle voit les enfants de Madagascar mourir et c'est là où vous voyez hoe olona ohatrany ahoana le hoe le Mialy Rajoelina. Tsy hitanareo namoatra ny napoitra ny lohany mihitsiny a, tsy hitanareo nanao zavatra rehetrarehetra satria olona tsisy ilana azy. Raha olona tena hoe tsara losy nandinika izy de nanao ohatrany Céline Ratsiraka hoe leo avelao ny ianina fa aleotsika miala. Fa tellement izy anankiroa ny tena ratsy loha miaraka maimbo ao, tena hitanako hoe le izy mivady mihitsy ny tena maimbo, tsisy ilana azy, lamokany daholo izy mitsana de manao an'izao fomba fitondrana zao. Efa resy, efa fantatra hoe resy, efa herim-pamoretana ny atodika amin'ny vahoaka, arme de destruction massive Predator, ny arme ny vazaha no ampiasaina hamonoana ny vahoaka malagasy. Nefa le vadiny a tsy hitanareo mipopotra zany satria manaiky ny zavatra ataony rehetrarehetra eo. De le zanany 15 taona hoe zanany io fasaky ty any, jereo tsara le zanany anankitelo reny manaiky ny zavatra ataony ary manosika mihitsy ny ary ohatr'izany ny eritreretina. Tsy miteny hoe zahako ny reniny malagasy, tsy reny malagasy fa ny reniny zanany anankitelo zay le nyteneniko anareo tamindreo mpandeha hoe tena reniny zanaky tena anankitelo a fa tsy reniny malagasy. Niveau grève supérieur mila zay teneniko anareo zay hoe mila mieritreritra ohatry ny en temps de guerre zay kobonareo ngamany rehefa za miteny hoe mila eritreritra ohatry ny en temps de guerre. Zaho tokoa malahelo, courage be koka kokoa ma chérie. Tena za tena isan'andro za tsy matory a ndre zahako rehefa hitanao hoe rehefa manao vidéo eo ambony fandriana iny c'était efa amin'ny 3 amin'ny 4 marina za zay ny eo zay vao miditra ambony fandriana, mbola mieritreritra hoe ahoany ty na ahoany ty, ahoana zay nanaovantsika an'ity, de miketrika eo de zahako vao matory kely de efa any. Et en fait, c'est heureusement que je suis quelqu'un d'hyperactive. Mila ny anako ny sommeil, mila 3 heures fotsiny, 3 heures de sommeil de efa ampy. Tsy afaka mandeha MP fa lakry mipoapoaka akaiky maternité be velatanana any akaiky maternité ny zareo. Jereo tsara fa lacrymogène hono any akaiky maternité, zazakely rehetrarehetra zany te ho faty eo daholo indray. Miantso ny les copains, les copines, les médecins, etc. Raha ohatra nareo manana oxygène na ohatra zany de hoeto any amin'ny hôpital ny Befelatanana reo olo isany a. Tsy haiko na nareo médecin, nareo miasa amin'ny pharmacie reny mba manao fa asa ratsy, mba manao fa don ampionitra zareo any a, omeo anazy ny oxygène, le machine oxygène reny eo ihany ma eo ianao mipetraka fotsiny eo tsy misy atao de hoe tony a le olona le tsisy ilana azy tony tanareo. En tout cas, ce qui est bien, c'est que je fais peur à Andry Rajoelina de ny fakony rehetrarehetra tonga eto daholo. De ce qui est bien, c'est que zavatra moi, mon système est pyramidal tanareo. Rehefa za zao mitazona ny page-ko de jereko tsirairay aby raha nareo nahita arahako daholo. Rehefa misy fotoana za mamaky ny commentaire anareo de vakiko tsirairay avy ny commentaire. Misy fotoana za tsy manana fotoana de ok, mais satria je vois tout, je regarde tout, je suis comme l'œil de Moscou, c'est-à-dire je vois tout, je regarde tout, j'analyse tout. De Madagascar, Cynthia, maternité frappée par des balles sy mpiteraka miafina mitsangana mandositra fa sepotra andray aky itiry. Il faut, est-ce que tu peux m'envoyer les trucs et tout? Je vais envoyer ça directement à qui de droit. De alefako alefa tsy maintsy hoe alefaso anaty Twitter zay koa de alefako eto amin'ny page ko eto hoe maternité hoe nandeha okitiana maternité. Hitanareo zany tsy manana tsy, il ne recule devant rien, celui-là, il ne recule devant rien. Ah, nous sommes unis, hein, moi, mes frères, mes sœurs, etc. Za reo tsy hitanareo fa misy zavatra tsara ihany a. Am'ty aditsika ty, fa zareo ohatra zao hoe hitanareo mandeha any Paris ohatra, na ohatra zany, de mahita gasy, tonga de falifaly be. Za koa manana collègue gasy kely be de be, falifaly be za mahita andrareo, mahita ny étudiante gasy koa za, de oandray. En fait, je suis très contente, ohatrany hoe hitanareo le fierté-ako, le za aloha nefa fière d'être malagasy hatramin'izay, fa le fierté-ako le mbola hitanao koa, le mbola hoe tontonina zany hoe aza trop fière loatra ianao et tout ça. Maintenant je suis fière, tena hoe fière mihitsy, zesta be mihitsy na Madagasikara. Misy copine-ako miteny hoe aza mba miresaka momba Madagascar, fa si tu le démarres sur son pays, elle va jamais s'arrêter parce qu'elle a que Madagascar dans la bouche, tu vois. Les miaratsy, peut-être qu'elle est pire, izy mihitsy, mais c'est elle qui est pire, c'est elle qui dit tu peux pas laisser tout un peuple qui ne veut plus de ton mari, ah, tu vois, qui ne veut plus de ton mari agoniser de cette façon. Elle a déjà amassé autant de fortune. Pourquoi encore amasser? Pourquoi faire souffrir encore le peuple? Le peuple meurt de faim, le peuple n'a pas d'électricité ni d'eau. Et pourquoi elle est encore là? C'est parce que c'est une personne qui est machiavélique, hein? C'est une personne pire que guillotine. Et ça, moi, je ne considère pas ça comme une personne, mais un animal. Vous voyez? Ce sont les animaux mampiasa herisetra amin'ny olona. Ny biby no manome herisetra olona, fa tsy ny olombelona. Dikan'izany na ny biby ary angamba mbola tsara no tony, fa tony tena devoly mihitsiny. Za ko mbola tsy ny tena zanao momba ny olona, fa tena, mais là c'est vraiment tena hoe tay, voilà. Même na ny devoly ary mbola sy koa za angamba, fa tena hoe tay. Efa mentionné ndry fa tena ohatry ny mamono alika nge aky, tena zay mihitsy ny tiana atao. De en fait tiana apetraka ao anatin'ny saintsika hoe il faut nous terroriser jusqu'au bout pour qu'on puisse jamais se relever. Zay ny teneniko anareo ny antony tsy idiran'ireo polisy ireo Ambohipo, satria nisy nitifitifitra tao, de nitifitifiran'ny olona tao Ambohipo tao, de tsoka ho sasady, de taleka amy des lapins nitsoka. Tsika mbola tsy mampiasa an'le hery setra contre anazy, fa rehefa atsika no ampiasa an'io hery setra io contre anazy, de vitany aminy, vitana amin'ny maramila iny ary hiady amin'ny vahoaka zany, vitany aminy. Révolution française, c'était comme ça. Rehefa tsika olombelona ny tsika vahoaka malagasy ny mieritritra hoe tsy atao pacifiste tony tsy tia, fa tonga de herisetra ataony contre ny herisetra ataony ny contre-vatsika, de mihinana izy, tsy misy ametra Ambohipo a. Satria maninona zay mihitsiny tsy ametra Ambohipo? Satria nataon'ny olona tao Ambohipo nihinany tsy fihinany reo maramila miseho matanjaka tay reo. Et en fait nanao pompon tao, de mipompon tao. Et en fait zay ny zay mbola tsy ananantsika malagasy zay, le hoe mamerina ny herisetra ny olona, satria ao anatin'le fivavahana loatra angambany, fa tsika tsy teny mihitsy hoe asa tsy mety, satria ilaitsika le mpivavaka, ilaitsika ny olona mivavaka ao atsika. Afereniko, tsika tsy teny mihitsy hoe tsy mety, satria ilaitsika ny olona mivavaka ao atsika rehefa miady any. Mila ny rehetrarehetra raha manana eritreritra hitondra anay ianao mba iaraha. Lasa mitombo sy mandri-pahalemana zany lerony manenjika moly kely sy petit poisson i Rajoelina hony reo rehetrarehetra reo. Teneniko anareo, kitika an'io daholo, ary tsy hoe moly ny kitihany fa tonga de roro, tsy le zavatra ana zany fa tonga de le chimique. Le moly mbola petit joueur aty ny mikitika moly, fa reo tena hoe ohatr'izany na kiala mialy iny na le Rajoelina iny. Merci beaucoup pour tout ce que tu fais. Depuis le début, tu as joué, tu joues et tu joueras toujours un rôle dans cette lutte. C'est pas que moi, chérie. On va mettre les choses en place, hein. Ce n'est pas que moi. C'est nous tous, Malagasy. Toi, tu as joué un rôle, Ariane. Tout le monde a joué un rôle dans cette histoire de Madagascar. C'est nous tous les héros. Ce sont les personnes qui sont tombées, nos héros. Nous jouons tous un rôle dans ce game et nous allons tous gagner. Le Ambohipo kosa gaigy be nanaovan'zareo anazy fa nitsoka ny zesta ny nanjaka tao de nataon'ny Ambohipo ninany sy filany. De zay mahatonga anazy tonga na ao Ambohipo na ao Ambanidia ao, satria ny Ambanidia manana ny maha izy azy, de ny Ambohipo koa tsy afaka kitihana koa. Zay ny mahatonga reo ne rehefa tena hoe olona tena hoe masaky anazy, de tsisy tsony e, tsy miexiste tsony e, na io commandant tozy io raha tsy makaiza tsony e, rehefa tena hoe olona masaky anazy manao anazy. Fa tsika mbola ao anatin'le hoe mba olombelona atsika, de tsika olona endry, fa indraindray hoa mila herisetra. Faut sortir l'instinct animal de ton enfant. Mitovy amin'ny crevette amin'ny loha ny maloto zay misiny ndriky mampime. Efa ohatry ny elia no anaovany atsika zay mihitsy. Mila tonga saina daholo tsika Malagasy, fa zay hoa nanaovany ny Ambohipoy anazy zao, de ohatray de ohatr'izay koa nanaovany biran'ireo. Zay mahatonga ny maramila rehefa avy eo niaraka tamin'ny bira, satria bira rehefa ohatra zao hoe hanao zavatra zay, de tonga de miketrika ary tonga de manao. De Diego koa, Diego, ce sont des sakalava mbola tsy nametraka anana fa efa maratra zao ny fony ao amin'ny Diego na namonona ny bandy kely iny ary nandaingana hoe mpangalatra, nefa tsy olona mpangalatra. Il faut pas raha ohatra hoe aza mba mikitika ny lohan'ny sakalava, fa reo a rehefa tena hanao zavatra zay de moi en tout cas, je voudrais pas être leur ennemi. Zahako Cynthia no miteny an'izany hoe je voudrais pas être leur ennemi. Sakalava tsy misangy, sakalava tsy misangy. Tuleara tsy miroro io koa, tuleara koa mikitikitia, tuleara anaovany tuleara anazy, tuleara natonga atsika tafavoaka ny sakalava niaraka tuleara niaraka tamin'ny Malagasy rehetrarehetra. Fa le sakalava, ce sont des guerriers. Je sais pas, fandraso lohany a alao hikitikitika ny ao ambony ao ihany, alao hikitikitika hanaovany azy. Fa moi je vous dis, hein, reo tsy mitsitsy reo ary reo tonga any amin'ny trano, tonga any amin'ny trano atorizany any, tonga any ao amin'io gendarmerie io, tonga any ao a reo tsy maintsy hoe hisotro toaka sy hifokarongony sy hanao anina foana reo maramila reo. De ao ny anazony anazy a, de ao ny anapotehany anazy. Fa il faut pas sady zay hoe zanaka Diego io no vonoana io. Moi je veux pas voir leur truc. Tsy dana fa tsy haiko na koa na mitataka mamanay koa hoe ny ao Tuléar koa tsy mitsangy reo a, fa reo rehefa tena hoe sosotra reo hoe mbola pacifiste zany izy amin'io, fa reo rehefa tena sosotra de miaraka amin'ny mesa ngeza be, miaraka amin'ny antsy lava be, fa tena mampatahotra ozy izy mamanay zay, fa izy mbola kely no nahitany manifestation tany, fa tena zay ozy izy matahotra, fa tena tonga de kapahan-drareo, fa na misy milatsaka hoe na misy nina de mandroso ny zareo. Ah, moi je voudrais pas être leur ennemi, hein. Heureusement que je suis l'ami de mes frères et sœurs zay, fa za tsy nitena no mitena an'izany. Fa lao le Andry Rajoelina miseho any seho manao an'ny sectarisme an'io a anaovan'ny vahoaka anazy. Moi je vais regarder, fa aza mba tratrany Diego rehefa tezitra Diego, aza tratrany. Ah, ce sont des conquérants, hein. Ils sont conquérants. Tsy haiko nareo hoe efa tonga tany Mayotte, efa tonga tany Comore, efa nanan-janaka an'io tany io hatramin'izay. Matoa Mayotte mahavazaha am'izao a de matahotra ny sakalava. Tsy haiko nareo na mahatakatra mahazo kitikitiana miakana ny namako comoriana miresaka amiko io. Ah, je vous dis, hein, na namako comoriana miresaka amiko io izy hoe zay ozy izy ny tena matahotra, fa zay mahatonga ny Mayotte vazaha, satria matahotra ny mpanjaka sakalava. Mpanjaka sakalava tsy mitsitsy reo, vahoaka sakalava reo tsy mitsitsy zany a. Comoriana no mitena anazy zany, de izy ah ok, Mayotte mihitsy sy mpavany Mayotte. Ny Antuléara raha manana basy pory eno a. Fa le zareo tena alefa ny zareo. Fa aleo anao rehefa le tsika Madagasikara, tsika raha Madagasikara, tsika miconcentré hoe Tananarivo, fa ny ao amin'ny raha Madagasikara mihitsiny no efa mitsangana sy miady, ary ny raha Madagasikara mihitsiny teneniko anareo, za koa manana amin'ny resaka ny vahoaka ny Tuleara foana de raha ny tiandry zareo de miakatra any Antananarivo, miady miaraka aminareo, fa ny zareo tsy manana moyen hiakarana, tsy manana trano hidirana, de zay mahatonga an-drareo mijana amin'ny toerana, satria de toutes les façons jereo ny lalany de manao ny adiny any Tuleara. Fa reo tsy misangy je vous dis ny raha ohatra hoe resaka province tsy tian-drareo tenitenenina io, raha ohatra hoe resaka province tsy tian-drareo tonga tenenina io, mais ouais, doucement, le Comorien ne fait pas de bruit. Non, il fait pas de bruit. Non, je parlais en fait des Comores et tout. J'ai dit, les Sakala, ce sont des peuples de guerriers et les guerriers. Et eux, ils ne reculent devant rien. Quand il faut, ils y vont, tu vois. Et en fait, j'ai une copine de Mayotte, comorienne. Elle me fait, ouais, tu sais pourquoi Mayotte est sous protectorat français? Parce qu'on a peur des Sakalaves. Et c'est pour ça qu'on est sous protectorat. Parce qu'on a peur des Sakalaves. Parce que les Sakalaves, ils sont sanguinaires et ils sont très très forts. C'est ça la légende des Malagasy Sakalaves à Mayotte. Donc moi, j'ai vécu raconter ce que ma copine m'a dit. De eritreretinareo zany hoe peuple anagery zany andeha ho kitikitihan'ireo tapak'olona reo. C'est tout. Sao de afaka manao GoFundMe nareo any ampitany tianareo hanao an'izay ve? Za zany hoe zahako zany ny olona zany manana pouvoir, ohatra zao hoe ny anahako ny miteny no pouvoirako zay no zavatra haiko, fa za tena tsy mahay, tena teneko anareo, za tsy mahay mangata-bola zany, tsy nampianarana anahy le izy tsy haiko le izy, c'est pas dans ma nature. De hitanareo le hoe manangom-bola ny olona tsy hita ao anaty nature, de je sais que raha ohatra zahako na tenenareo anao an'izay de fantako fa 30 € fotsiny eo, zatra jereo fotsiny Base Toliara, 30 € fotsiny eo. C'est une chose que je sais pas faire. D'ailleurs, j'ai délégué à mes cousins et tout parce que je sais pas faire, zavatra tsy haiko le izy, saingy ny fampianarana anay aza mangataka, de du coup je me suis toujours débrouillée tout seul, de zay mahatonga anahy tsy mahay manao an'le izy. Fa j'ai demandé à antaniko olo-kafa le izy, fa za tsy mahay an'io. La mitaraina be ny foko, trop courage be tsika, courage tsika, fa tsika tsy maintsy maresy. Province autonome fa be loatra Madagascar hita. En fait, avant de passer à l'autonomie, parce que c'est ça qu'on veut, on veut que il y a tanareo une égalité de traitement sur tout le territoire, hoe na la côte zany na centre zany na ina, mitovy daholy. De ça passe par le hoe asorana daholo lohany reo karana sy reo vazaha zay manaboto atsika malagasy. Ça passe par ça. Jerena après, moi je suis pas sectaire hoe tonga de hoe mifermer, fa jereko hoe les entreprises ve manaja an'le malagasy, satria rehefa tsy manaja, rehefa tsisy ny etika malagasy, de ça dégage, tsy etika malagasy, ça dégage, tiens, ça dégage. Zay mahatonga atsika. Ouais, je pense qu'il faut qu'on ait une solidarité, fa ohatra zay noho ny vision ako. Za koa tena tsy tia, fa indraindray de zaraiko fotsiny cagnotte. Zay tena zany hoe mizara te hoe io il faut misy cagnotte, de je partage ça, c'est ça, je sais très très bien faire. Fa raha zahako ny andeha hoe tadiavinareo tsy vitako tena, tsy hoe ana zany fa tsy vitako, c'est pas dans ma nature. Pour gagner de l'argent en travaillant et tout ça, ça je sais faire. Raha ohatra na hoe zahako andeha hitondra ny Madagascar io, de je pense que normalement c'est interdit, mais je pense que tsy maintsy hoe misy vola en plus ho an'ny malagasy. Quand tu gères un pays, quand tu gères un, de tsy maintsy ohatr'izany. Mais je suis ingénieuse dans ça. Cependant, tenako anareo tsy haiko le mangataka. Je suis désolée. Tena almeko ndreo fa ndana ataovy ty, ndana ataovy ty, fa zahako tsy manao an'iny satria tsy haiko. Tsy tia mangataka mbola fa mizara zarakany ao zao no aho ny tena miezaka zay koa ny anahy. Ny nataoko ary ny bassulaire, satria tena hoe mila force be zany iadivana amin'ny contre an'iny bassulaire iny, satria tena hoe ihany fa teneko anareo 30 €. Du coup, je peux pas. Une chose est sûre, Cynthia, les paieront tous cher. Ils sont vraiment zay mihitsy, ce sont des sanguinaires, ce sont des sanguinaires. Fa les gendarmes lasa tay amina mamy sady satria miakatra loatra ny roro, hitanareo efa vizana de maka an'le roro isan'andro, mitsoka an'iny isan'andro, mitsoka an'iny isan'andro, fa iny ça va être limité à un moment donné, ça va être limité. Tsisy afaka mame an'io nareo hoe eritreritra hoe d'ici un mois iny roro nitrohany isan'andro isan'andro iny tsy ana ohatran'le le ana le matory akaiky ny mamasosiny isan'andro tsy inona eo foana, eo foana, eo foana. Hita tsara ny andehanany vola zay. Za tsy mahay miteny eo alohan'ny olona fa manohana mafy aty aoriana mindriky milay miel. Moi, je sais que tu as toujours été là et tu seras toujours là, et toi aussi, tu as toujours le combat en toi. Il y a des femmes de l'ombre, il y a des hommes de l'ombre. Toi, tu fais partie de ces gens-là qui inspirent, mais dans l'ombre. Cependant, c'est très important aussi, les hommes de l'ombre et les femmes de l'ombre. En fait, il faut que ce soit tout le monde. Zay mahatonga antsika matanjaka be io. Tena mahatsiravina be mihitsy ny fitokanana androany fa betsaka ny latsaka raha latsaka. Fantako zany. Satria ireo ny tiany zareo atao hoe tena hoe oppressena, hoe atao matahotra daholo zany tsika mianakavy. Merci Cynthia, na ilay olona nasika anamara manaraka ny vidéo anao de lasa miheno daholo am'izao. Mirary soa anareo rehetra, courage be tsika rehetrarehetra. Fa zay ndrareo zany tia manao campagne de désinformation koa, de mila solidaire daholo tsika. Raha nareo mahita de je partage, fa misy tsy zavatra tsy partage koa le hoe tsy partage to amin'ny Facebook zany, fa tonga de sao de mipoka le compte, nefa mipoka daholo ny compte TikTok sy rehetrarehetra. De je dis: bon, on va garder quand même ça, celle-là, sainement. Fa raha ohatra hoe misy rasiny any, tonga de any amin'ny Twitter daholo tsika rehetrarehetra, mandeha Twitter X, any amin'ny X, mandeha Twitter atsika daholo, amin'ny Twitter tsika samy manambava daholo de alefa any, alefa any. Le karana sinoa tena enjana manamboatra lalana ny sinoa any amin'ny RN am'izao, fa le takalony kosa aloha grave be, fruit de mer zay mihitsy ny teneko anareo zay. Ny takalo ny grave be, nefa tsika ane mahavita manao an'io e. Tsika ane manamboatra goudron, tsika ane mana pétrole, tsika ane manana ny rehetrarehetra e, fa tsika tsy mena an'ireo, tsy men'ireo mihitsy ny hoe avantage hoe tsika malagasy no exploiter anazy. Mody hevitra tenena hoe tondrona foana, nefa tsika tsy dondrona fa tsika mahay. On a peut-être pas la même technologie, fa tsika mahavita manao lalantsika raha mahafantatra ny terantsika plus noho ndrareo hoe eto be rano loatra eto fa alao ohatra zao ny anaovana an'ity. Samy manana ny fanontaniana aminao ao fa tsy miteny laola fa tsy tiako. Ah, lui, il va dégager. Excuse-moi, mais t'es le genre de personne qui me fait perdre du temps. Ça, c'est quoi? Je prends à bras ouverts toutes les personnes et tout, mais par contre, les personnes qui sont des vampires énergétiques, ça dégage, ça dégage, ça dégage. Tena atao sorona ny malagasy, zay mihitsy nanaovana an'io ka. En fait, efa hitanareo manao ny adimla mitsipaka. De tena atao daholo ny zavatra ignominie abomiana, de may de ataony daholo zay mahatezitra antsika rehetrarehetra. Amin'izay izy zany eo amason'ny télé hoe zako ny tena olona tsara fanahy indrindra sy tena mananina indrindra. Nefa fantatra antsika tsara mihitsy ny hoe olona tsisy ilana azy, mpamono olona, zazakely ao be felatana aiza ny hôpitaly iny, zazakely ao amin'ny hôpitaly eo be aiza ny hôpitaly, je trouve pas l'hôpital. Zazakely aria maternité aria raha nandeha ho vonoana. Tsy haiko nareo na mahatakatra hoe taiza nareo nahita olombelona hoe rehefa tsy tian'ny olona. Za rehefa tsy tian'ny olona de miala, de tsy raharahiko. Je sais pas, je vais faire ma vie ailleurs, tu vois. Ianao efa tsy tia ny olona, efa tsy ny olona rehetrarehetra mihitsy efa mandoa anao, fa manina ianao mbola mametraka eo? Ny vahoaka malagasy mihitsy nefa tsy tia anao. Ianao raha forcé mbola forcé manao appel olona zay hoa tonga eo an, zay hoa tonga eo. Ny vahoaka tsy maintsy hoe mena vola, prometevana hoe 500 000 ariary, prometezana hoe any, prometevana vola kely a, zay hoa tonga eo le olona, fa raha zany tsy tonga. Tezinareo mbola hita zany nefa ty combat-ntsika rehetrarehetra ty a, tsisy olona hoe mangata-bola, fa miezaka am'izay zavatra ananany rehetrarehetra, hoe tia ny ananako a, tia andeha ataoko ato, tia ny ananako a. Ny passion antsika rehetrarehetra malagasy a, depuis 2 semaines zay a, de ninona? Miady ho an'ny tolona, miady ho an'ny Madagasikara. Zay ny c'est même pas, c'est devenu notre projet même, c'est même plus un passion, c'est un grand projet pour nous tous malagasy là. De miady ho an'ny tolona, de rehefa miady ho an'ny tolona, de inona? De consacrer énergie, consacrer moyen, consacrer vola ao anatin'le tolona. Asio resaka hoe le fa combi turbine niainga androany iny, tena c'est une épave, ils se foutent royalement de notre gueule. Mais j'ai vu de méthode a Befelatanana, a Befelatanana ao, Befelatanana ao a, misy ankizy a, misy zazakely a tratra ny lacrymogène, de le polisy misy mitoratoraka anazy eo a, tena hoe olona tena tsisy ilana azy eo amin'ny maternité ve. Tenisany nga tsy manan-janaka e, nga olona tsy manan-janaka, nga tsy miteraka e? Fa raha ny zanakanareo sy mivadinareo ny ataony vahoaka ohatrany, de ahoana? Satria à un moment donné, ça va passer par là. À un moment donné, le peuple, il va s'énerver. À un moment donné, le peuple, on a marre de voir ses amis tomber et ça va avoir des répercussions sur vos enfants. Ce sont des bébés que vous êtes en train de faire souffrir. Ce sont des bébés qui agonisent à l'hôpital Befelatanana parce que les gendarmes ont lancé des lacrymogènes, des bombes lacrymogènes. Tena reo tena hoe rongono mitondra andreo, ka reo rongono mamy sy mahatondra anao, fa à un moment donné, hitanareo, misy effet an'io rongono io. 2, 3 semaines, 4 semaines mitsotroka an'io isan'andro, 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 bien sûr que il y aura les effets de manque. De anjarantsika mitaty anazy. Zay teneko anareo zay, fa rongony ny an'ireo a, de il y aura des effets que de manque, de anjarantsika mitaty anazy. De aza mitsitsy, satria œil pour œil, dent pour dent. Fa reo mamono zanakany malagasy mbola zazakely, satria hoe ny olona rehetra zay mitena, satria ny endrika le Andry Rajoelina hoe olona mpamaky trano, olona manina zazakely maty tamin'ny lacrymogène reny zany mpamaky trano, mbola zazakely reny. Sady réalité le izy, tsy hoe fomba fiteny fotsiny a, tena marina ka le réalité. Ny ao Anosy Be ao no ny taterana an'iny any moly iny a, noentindry le ny équipe le Ravatomanga. Donc oui, omena ny militaire, omena amin'ny vahoaka, omena ny reo gendarme reo hoe troka an'iny isan'andro a, satria tsy gendarme daholo reo, fa misasany a olona avy any am-ponja, mpamono olona, faly mamono olona. Zay navoaka le Andry Rajoelina, navoaka tao amin'ny fonja amin'ny Fianarantsoa tao. Tsy reo, tsy tena reo raha tsy miova atao amin'ny reniny. Fa aza manaiky any, aza manaiky lembenana ntsony, aza manaiky lembenana. Efa hitan'ny communauté internationale tsika rehetrarehetra hoe pacifiste, efa hitan'ny journaliste rehetrarehetra tsika rehetrarehetra hoe pacifiste. Tsy teny mihitsy any zareo, ary tsy ina moa tiako tenena, tsy teny anareo hoe ha rehefa mamono an'ireo de hoe mpamono olo ina ohatr'izany. Non, légitime défense, satria nareo niaro ny tenanareo a, fa tsy tatinareo ntsony a, de zay mahatonga anazy nihinantsy fihinany teo. Ary raha ohatra hoe fa tsika mavahoaka rehetrarehetra no manambatra anazy a, tsisy coupable anankiray io, fa ny olona rehetrarehetra tsy afaka miteny mihitsy izy e, c'est un effet de masse. Fa za mahita hoe bombage bleu no tena problème principal. De le Augustin, le Augustin, le Augustin, faut pas na il faut pas ana, fa le Augustin de iny koa. Iny koa anisany iny koa ny tena problème iny, ara ny tena problème iny, bomba de bleu. Fantatra antsika daholo ny ahatongavan'io mouvement Gen Z io, satria ny ady raha bleu sy le Andry Rajoelina, de fantatra antsika hoe taiza tany amin'ny Base Tuléar. De zay mahatonga de raha bleu ny eritreritra hoe mbo resiko lava zahako ny ana, de hoe ny milisany zany ny ady amin'le Andry Rajoelina. Ce qui s'est passé, c'est que il y a une troisième entité. Teneniko anareo foana hoe rehefa olona anankiroa miady, ny troisième entité foana maresy. De ny ozy rehefa te anteneniko antsika hoe tsika hijapy rehefa reo mifamono, de tsika mijapy an'le izy. Efa anteneniko anareo zay. De là, ny troisième entité iza? Gen Z. De tsika, c'est pour ça que je vous dis, aza mba manaiky ho resin'ireo zany tsika zany. Raha ohatra tsika mana positionnement te tsika amerikana, de reo olona ny les alliés sy ny triple alliance zany ny eo akaiky eo zay ne zany le izy e. Nefa tsika zany manao fomba ny amerikana, de tsika tokony mahazo an'le izy am'izay. Tsika Gen Z ny tokony, Gen X zany no tokony anjaka eo amin'ny tanytsika. Ohatr'izay foana le izy. Nous, regarde, on a le izy, on fait ça et on actionne. Merci d'exister, Cynthia, tena zokindry na de lavitra aza, tena présente miaraka amin'ny malagasy rehetra amin'ity ady ity. Tu es une femme remplie de sagesse, je t'admire beaucoup. Ah, cœur sur toi, mon amour, cœur sur toi. Anta valiny daroka le tsy daroka zay, valiny daroka, valiny famonoana olona, famonoana anazy koa, valiny rehetrarehetra reo any mikitika ny zanakareo teky tiany anazy, mikitika ny zanakareo teky tiany anazy. Rehefa mikitika ny zanakareo teky tiany anazy, c'est la loi de la réciprocité, mikitika ny zanakareo teky tiany anazy. Rajoelina tena ratsy, tsy mahery an'ireo sakafo fiainan'ireo ny teny ratsy. Valy daroka le sy daroka ry Cynthia, zay mihitsiny, zay mihitsiny. Ah, il faut une révolution, car il faut, on est déjà en train de faire notre révolution. Mais par contre, quand ils nous touchent, il faut leur rendre. Les coups qu'ils donnent, il faut leur rendre. Il faut commencer à rendre des coups. On ne peut pas faire subir des pertes dans nos rangs. Comme ça, il faut rendre le coup. Diso be loatra le toany de déscolarisation, de mora manipulena ny gasy, satria tena betsaka ireo zay mihitsy ny tiandrareo manipulena. Hitanareo le ohatra zao hoe le Ravatomanga manao ana, de misy an'le hoe mindset. Hitanareo le olona le mpanao le miarina ke olombelona rehetrarehetra reny, le manao an'le crypto monnaie sy manao mindset reny, ary fangalarana volan'ny olombelona reny. Raha nareo no nahita, za tsy mba miconseiller anareo am'izany hoe manao ny crypto monnaie io. Raha ohatra hoe il y a 10 ans, il y a 15 ans, de niteneniko anareo ndana mividy bitcoin ty zay aloha, de teneniko anareo zay, na hoe quelques années un peu plus tôt, satria c'était intéressant. Fa raha ohatra hoe manao spéculation hoe tsy nitany reny, ça rapporte rien du tout, c'est fangalarana volan'olona fotsiny. De rehetra tsara le misy business reny, de miteny hoe Ravatomanga, nefa olona tsisy ilana azy Ravatomanga. C'est ana manana mindsetny kosa aloha, mindsetny amin'inona? Fangalarana vahoaka. Raha ohatra hoe misy olona hoe tiako hoe hiresaka aminareo indray andro any de mivadiko, de anontaniana hoe ahoana le tsy nanaovany lahy ny entreprise lahy, ahoana re tsy nanaovany lahy zao, de tena hoe zavatra madio hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany, tsisy hoe fangalana, tsisy an'izany, fa tonga de hoe madio. De atondroko any lahy letsy zao izy miaraka amin'ny namany tena ohatr'izay, tena hoe zavatra madio fa tsy zavatra maloto ka hoe nangalatra tarisa, nangalatra riny, natonga anazy mpanan-karena, de ny herin'ny sainy sy ny herin'ny fahaizany. Misy exemple ana ratsy zany, de misy exemple ana tsara zay. De ozy izy ke ndray andro any ngamba no tiako asaiko miresaka aminareo izy, fa izy moa tsy resaka aminareo mihitsy. Fa zany mindset zany zavatra hoe hoentina amin'ny soa sy hoentina amin'ny tsara, tsy mangalatra olona, tsy manao ratsy olona. Fa ny io vola io a, rehefa tonga aminao de tonga. Fa ny retsy a, tena hoe zao zao, de hitanao le olona, le tena le mpiarina ke olona foana no hoe tena zao ma, de ny olona de migasy, de mino an'le izy, nefa tsy, nefa olona tena hoe miarina ke olona fotsiny ny asan'izy mianakavy. De le an'le vendratay, le roi des arnaqueurs, no hoe tena hoe mahafinaritra be ny mindset ny olona namono olona, olona nampisotro lasantsy olona ve, le olona isany a no mandeha tsy andeha angatana ny mindset, le olona manao mindset manne manompo reny e, ce sont des arnaqueurs. Et moi, tu sais, za tsisy respect am'le miseho manao an'le manao costume, de za ka mpianatra anareo an'izao a, zao mindset mampanakarena. Raha tena mpanakarena, tena tsy miteneny secret, c'est tout. Azafady fa tara zay, fa nanao ahoana le teny Anosy Be tsena le narodan'ny gendarme teny iny, de torana satria sanatria ve, tsy haiko hoe isaky hoe tsy nahita an'le izy aho, fa mbola jereko eo, fa zahako j'avais des grosses réunions toute la journée. Za mijery an'le izy fa mijery anazy en transversalité fotsiny tsika. Za asy kivy kely sisa, de efa hoe de 90 % efa vita, fa 10 % sisa, 10 % sisa. Raha tsika mbola mahavita koa hoe tsy miaraka amin'ny armée, tsy haiko nareo hoe na makobo hoe ahoana le izy. Raha vitatsika tsy miaraka amin'ny armée io a, de enjantsika, tsy haiko a, fa c'est peut-être moi qui suis ihana, fa vitatsika io raha vitatsika tsy miaraka amin'ny armée io. Atsika mantsy ny ataondrareo de tsy ny raharaha, fa vitatsika tsy miaraka amin'io armée io a, de enjantsika, de reo général rehetrarehetra reo arodatsika daholy. Dikan'izany tsy nijery rehefa mivahoaka ny naratra sy nijaly sy nanao a, tsy nisy nanao mihitsiny a ny fanampiana, de reo a isotro ronono satria efa antitra, fa tsy mena retraite, ohatra ny tsy nanomezana ny karama mpampianatra, de ny vola mena any reny a alefa any amin'ny fianarana zay, alefa any amin'ny vaovao afa alefa any amin'ny ankizy. Moi en tout cas, ny zavatra hitako ihany ny ataoko zay, tsy mihetsika eo a, tsy miaraka aminay vahoaka, fantatra fa zay ny aresy io. Ny maramila tsy aresy vahoaka mandrakizay zany, na armée ohatry ny inona, na armée ohatry ny inona. Rehefa mivahoaka zay ny mitsangana efa hoe tsy mila, nefa tenisa mbola tsy mihetsika ry maramila isany, de tsy ho adinonay ny généraux zay namadika, tsy ho adinonay daholo, tsisy ho adinonay mihitsy, na fianakaviana io na izy. Moi, je suis pas dans le népotisme, encore dans le favoritisme. Moi, je suis pour la cause de Madagascar. De zay olona rehetrarehetra namadika malagasy a, de ho hitako daholo, et ça va payer. Donc on va regarder et on va faire là. Enfin, en tout cas, si on fait ça sur l'armoire, ah, ohatry ny hitanareo, ohatry mihinana voamadilo zany nareo, sady madilo matsiro. Mais ça va être ouh, raha tsika mahavita an'io sans armée, ça c'est bon. Les amis, je vais aller manger avec la famille et tout. Za mbola hijery ny devoir andray avao, mbola eto aminareo, saiky nanao devoir izy, de tsy maintsy jereko hoe vitany ve sa tsy zay. Hoa bisou be nareo a.